Ankoatran'ny fanamboarana ny RN13 dia atomboka ihany koa ny fanamboarana ny RN12A izay mampitohy ny taolan'ny aro sy vangan-drano. Atao tsara ny lalana ary hena valohora ny faharetan'ny fandehanana amin'izany raha toa ka 24 ora izany amin'izao fotoana izao noho ny faharatsian'ny lalana. Vola Ravoavy sy Tsirako Tarsan. Mirefy 370 km ny lalana RN12A. Miainga ho taolan'ny aro ny vohitry ny faritra Nosy ka mpakatra ny vangan-drano faritra Atsimo Atsinanana. Ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoanana ny bady no mamatsy vola ny asa izay mitetsina 70,000 tapitrisa dolara. Ny orinasa sinoa CRCC kosa no misana ny fanatontosana ny fanamboaran-dalana. Nandritry ny lanonana izay natao tao amin'ny fokontany Bezavina no nilazan'ny filoha Rajoelina fa ho atao Carrefour du Développement ny faritra Atsimo ny Nosy isha taolan'ny aro. Mba te hanontananareo aho hoe ovina noa nahazo fitaovana ohatran'izao tsika hatramin'ny fahaleovantena efa mba nahazo ve ianareo? Mbola tsy nisy io ianareo. Zao ny zavatra lazaiko amintsika, ny fitiavana, tena fitiavana hatran'izao fitaovana omena anareo zao. Nandeha nizotra tamin'ny ampahan'ilay lalana RNT12A ny filoham-pirenena nanomboka tao taolan'ny aro hatreo amin'ny renivohitry ny kommune ambanivohitry Ampasina Ampona. Mirefy eo amin'ny 7 km hatreo ny dia izay nandraisan'ny filoha ny familianan'ny fiara nefa dia naharitra 15 minitra ny dia. Ampahany kely amin'ny RNT12A izay nahitan'ny filoham-pirenena niaraka tamin'ny premier ministra Christian Tsaigne ratsin'ity lalana ity. Rehefa ratsy ny lalana dia tsy misy ny fampandrosoana, nilaza ny filoha Andry Rajoelina fa tsy maintsy fitaina ny fanamboarana ny RNT12A. Nantony lalana efa tamin'ny fanjanahantany no lalantany ary mbola tsy goudronné mihitsy zany zao lalana zao. Itsika zany zao no manamboatra anazy sy anao goudron anazy amin'izao tsika miteny zao. Salama aby e! Ataontsika goudron mandra-patonga ny vakain-drano. Numéro 13 avao ny solution honao tanterakinao ny zakanao ananiky da misaotra président. Makasitrake. Falitsirava magnenty anareo havita ny terabety amin'ny goudron ty. Lalanty. Zegny tena fisaorako anao sy président. Sotra bezaka ataontsika io. Eka. Tsy tasasy io. Ho atao tara iray manontolo ny RNT12A. Ireo baka sy ireo tetezana rehetra dia sy mpanamboarana avokoa. Ny fiampitana baka matso no anisan'ny tena manahirana amin'n'ity lalana miainga ho taolana aro hatrany vangan-drano ity. Isy fanohanana andireo orinasa madinika ihany koa ity tetika sy ity ary ny resaka fanamorana ny fifanankalozana ara-barotra. Izany rehetra izany dia ifameno amin'ny programme de pôle intégré de croissance agricole et agro-industrielle au sud de Madagascar. Avoanekeny bada moa ny famatsiana vola ny ampahany voalohany amin'ny programme io izay mitetsina 750,000 tapitrisa dolara.